Renim-pianakaviana malagasy Eliana Bezaza, zanak'Andriamatoa Bezaza Jean Ernest sy Ramatoa Julienne Tsiranana. Ny reniny teraka azy dia zanaka vavy matoan'ny Ray Fahaleovantena Tsiranana Philibert sy Kalitody Justine vadiny. Noho izany dia zafikeliny dadabe Tsiranana Eliana Bezaza. Manambady ny Colonel Randriantanany Jean Ianambo ary niteraka 4. Ny tsy fanekenany tsirary ny mianjady amin'ny vahoaka malagasy nahatonga n'ity renim-pianakaviana ity hiditra amin'ny sehatra politika. Izy dia mpandray rasy tantsaha miaina lavitra izany politika izany. Tsy maintsy any amin'ny fanapahan-kevitra politika nefa ny fandraisana andraikitra hoy izy raha tiana ny hanova ny fiarahamonina malagasy ho tsaratsara kokoa. Resy lahatra ny vehivavy fa nisy zavatra nety ary nasambatra ny malagasy tamin'ny vanim-potoanan'ny Repoblika voalohany koa niditra ho mpikatroka tao amin'ny antoko PSD izy ary nolaniny ireo kamarady mpikatroka mba hitarika izany antoko izany tamin'ny alalan'ny kongresy ny 9 Jolay 1920. Nanomboka teo dia tsy nitsahatra ny vehivavy nampiroborobo ny antoko izay tariny eran'ny lafivalon'osy ary tsy mitsahatra ny manabe ara-politika sy manokatra ny maso ny vahoaka amin'ny adidy sy zo tokony ampiariny mba hialana amin'ny fahantrana sy mba hananany tanjona amin'ny fanatsarany ny fiainany. Tsy nofinofy akory fa zavatra efa nisy teto anivon'ny malagasy izany fari-piainana tsara izany tamin'ny faha-repoblika voalohany koa azo averina soa aman-tsara. Ankehitriny dia nirotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena Eliana Bezaza mba hampiatra ny faniriany ahasambatra ny mpiray tanindrazana aminy. Sarety nitondra azy nanatitra ny antota taratasy firotsahana ho fidiana teny amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Ny afatra tiany ampitaina dia fampatsiahivana ny vahoaka fa mifanalavitra loatra amin'ny vahoaka hoentina ny mpitondra satria maro ny vahoaka izay tsy mba manana sarety akory ka ilaina ny mpitondra ho akaiky ny vahoaka. Ilaina ny mampisongadina ny vita malagasy fa tsy voatery hampanakarena ny any ivelany foana ary ny fomba sy ny kolontsaina malagasy dia mila rovana. Izao no lazainy tamin'ny mpanao gazety. Tonga za Eliana Bezaza niany andeha nametraka ny taratasy firotsahana ho fidiana filoham-pirenena ny Republique Madagasikara. Ke hitanareo moa zegny faviako teto miaraka amin'ny sarety, miaraka amin'ny gisy. Ke zay fagnambarana fa za zegny le candidat mampiseho ny malagasy za, hoe tegna malagasy. Ary ny dikan'ireny gisy omby regny dia fiarovana ny zavatra ananantsika eto Madagasikara. Kan'izany ny mpamboly sy ny mpiompy tena anaovana pimaso eto fa tokony arovana tanteraka satria raha ohatra ka tsy misakafo tsika aty an-tanan-dehibe mijaly dia noho ny fototra mijaly koatra zareo mpamokatra atsika any ambanivohitra. Ka reny zany karazana hoe symbole ahafantarana hoe inona ny zavatra manan-danja amin'ity firenena ity ka tokony arovantsika. Ny hery amin'izao zany dia ny fananam-bola ka aleo dia tsorina amintsika vahoaka mikasika Eliana Bezaza. Nandeha Eliana Bezaza na tany amin'ny tanim-bazaha, tany amin'ny tanin'ny arabo, tany amin'ny tanin'ny sinoa mba nitady an'izany vola zany. Hita fa misy le izy kanefa zao le takalony mety tsy ho tanty. Za renim-pianakaviana fantatra fa misy takalony zany reny vola reny ka aleoko tsy naka an'izany satria rehefa lany filoham-pirenena ianao amin'ny takalony zany dia tsy ny malagasy ny patronao fa ireo tombom-bola ka avy hatrany dia voafeny tanana tsy afaka manao inonino. Dia aleony Eliana Bezaza miaina amin'ny heriny manokana ka tsorina eto zany tsy mahamenatra asiana transparence fa ny varotromby Eliana Bezaza, ny varotra tany Eliana Bezaza anaovana an'izao kampagna zao. Ka dikan'izany tsy voafatotra fa mbola olona madio ary rehefa miasa dia avy hatrany dia miasa ho an'ny patrony dia tsy iza fa ny vahoaka malagasy. Tafiditra ao anatin'ireo kandida hirotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena amin'ny 7 ny volana Novambra ho avy izao Eliana Bezaza ary mitondra ny laharana 412. Faly miarahaba antsika jiaby izay magnaraka ty fandaharana portrait ataon'ny télévision nationale tsika ity mba hampafantarana izay candidat hirotsaka ho filoham-pirenena amin'ny fifidianana amin'ny 7 Novambra ho avy izao.
ny tegna konvolagna eto moa tsy azovy fa Eliana Bezaza natolotry ny antoko PSD ary mitondra ny laharana fa 420. Eto zaho dia hikoragna amintsika jiaby satria efa navita ny tournée amin'ny antsasaky ny tanindrazana antsika Madagasikara aty. Indrisy mantsy fa ny lalàgnantsika tsy mamela olo magnano campagne ela ambarako eto avy hatrany fa fahadisoagna be satria be Madagasikara ary tokony amiagna sehatra zahay jiaby hirotsaka mba ho fantatry ny vahoaka malagasy satria ny vahoaka malagasy dia mendriky ahafantatra hoe azovy zegny olo fidiany zegny ino foto-kevitry ijoroany ary ino ny programa hataony mba hahatafita ny fitantanagna ny gasy. Zegny mahatonga hoe mbola voantsasaka ny tanindrazana fô ny vita fa mbola hiazo ny faritra atsimo. Ny raha tsapa tam'izay dia natao zay dia mandriandriranantsy atsika gasy. Ino ny antony? Voanalohany aloha ny olombelogno dia tegna faralahan-draha amin'ny ity fitantanagna Madagasikara ity. Miazakazaka ny mpitondra isoma vola, isoma fahefagna, isoma zay raha mahafinaritra jiaby zay ampelatagnandreo fa ny fikarakarana olombelogno tompoko dia tsisy. Ny fampianaragna tsy natao vaindohan-draha raha fa tegna natao faralahan-draha koa karaha ny nanaovagna antsika olombelogno. Hatramin'ny ranogiahagna izy io vao hitako magnano grève ny olo agny Dabara noho ny tsy fisian'ny rano. Izay raha farany maventy tokony karakarainy fitondram-panjakana amin'ny olombelogno anefa dia noho ny kolikoly isan-karazany dia karaha raha tsisy dikany. Malahelo mafy ny ponina ny Dabara tsisy miahy. Akory koa ny tany ipitrahan'ny olombelogno. Ny tany ipitrahan'ny olombelogno tompoko dia tsisy fikarakarana na hoe hamokarana amin'ny famboliagna na hoe mba hipitrahan'olo mba hanaovagna hoe zegny tanàgna tsara tantagna misy urbanisme zegny fa dia mandeha ho azy am'izao. Alafolafo ny sasany mikaikaiky koa ny agny nosy be fa lafo amin'ny vazaha zegny ny nosy sakatia ary tsy azovy ny nandafo azy fa ny fitondragna zegny nosy sakatia zegny tompoko misy fasingan'olo, misy razangan'olo, misy doany, misy zaza, misy tanora, misy antilahy, misy olo mianatra, misy olo miaigny dia tsisy fifanarahagna amponiny fa natao karaha le raha natao tagny Soamamanigny teo. Ke karaha nataony poniny Soamamanigny nitsangagna koa no mbo ivolagnako ny mpiray tanindrazana aminaka agny Sakatia mitsangana koa atsika fa tsy magneky raha karaha zegny. Zay fagnandevozagna faran'izay mafy. Zany hoe atsika olombelogno feky tegna efa tsy nasiagna fotony. Ny ariagna ankibony tany dia atsika jiaby mahita agnatin'ny gazety isan'andro io fa gaboraraka. Dia ny ariagna efa agny ampitan-dranomasina agny volamena zegny hoe kilo loso agny Dubai. Quartz 500 kilo loso agny Singapour. Sy ny sisa. Izy koa ny hariagna ankibony tantsika ato tsy hain-draha tavandraigny. Atialantsika ripaka. Isaka seconde misy atiala ripaka fô eto amin'ny tany Madagasikara aty. Ny andranomasina moa efa tsy volagniny noho ny fanomezagna licence de pêche zay efa tsy voahevitry noho ny fitiavam-bola ny fitondram-panjakana amin'ny karazan'olo maro na Sinoa, na Arabo, na vazaha dia lasa chômeur ny mpanjonontsika gasy. Profondy zegny moa efa mitoaka amin'ny tenda fa andao tsika andeha bazary eo ivangalaoko na trondro dia tsy voavidim-bola efa mihoatra ny vidin'ny hena koa ny vidin'ny trondro. Ke raha jiaby nivolagniko teo zegny raha jiaby eto ambonin'ny tany amin'ny donia dia ny olombelogno ny tany ambony sy ambany, ny ranomasiny, ny atiala. Ke ino ary mba ressource stratégique tavela eto Madagasikara mba anohizagna ny fiainan'ny gasy. Ka zay ny antony volagnako hoe mandrendriranantsy atsika gasy noho ny fitiavagna gaboraraka sy tia kely dia misy sokajin'olo tegna vitsy izay fiadana manga milomagno agnatin'ny fiadanam-be vola efa tsy haiko ragnina nefa vitsy dia vitsy fa ny ankamaroantsika gasy 2.6 dia mijaly mitady ny hanigny hoanigny isan'andro
ary ireo olo izay vitsy lazaiko ireo no mitondra atsika. Efa tsy possible tsony ny fitohizan'ny fiainan'ny gasy hitavandra fiainana mandeha ho azy agnatin'ny gaboraraka satria agnaty lavaka direction andehanantsika. Nohon' zegny mila mpitondra mahafehy any Madagasikara atsika, mila olo vaovao mahavita ary mahasahy magnova. Eto zahay de mivolagna fa izy koa very lalagna aleo zegny mipody amin'ny taloha. Tamin'ny fotoagnan'ny République voalohany izay référence ny antoko PSD nitondrasan'ny président Philibert Tsiranana, tsy amin'ny mahazahazafiny fô zegny fa mahazaha resy lahatra tanteraka amin'le foto-kevitry social-démocrate izay nijoroagna tamin'izay fotoagna zay. Ny teza ny zanaka malagasy mba olombanona, ny fahasalamagna tomady, afaka mamokatra, ny fandriam-pahalemagna nety, tenomby mivadiky zegny tsisy mangalatra. Zegny raha niainana tamin'izegny ary niaigny tanteraka tagnatin'ny fihavanana satria mbola nety ilay fivolagnandrazana antsika hoe aleo very tsy kalakalam-bola toy zay very tsy kalankalam-pihavanana izay efa nivadiky tanteraka amin'ny andro iainantsika izy io. Nanondrana vokatra atsika tamin'izegny andra zegny ary nanagna ny maha izy azy aby ny toerana jiaby teto Madagasikara, tsisy ambony tsisy ambany ary amboloha atsika malagasy na eto amin'ny tanindrazana atsika na any ivelany satria fantadaza amin'ny raha tsara atsika tamin'izegny fa tsy amin'ny fantragna fô. Champion du monde atsika amin'ny basket, amin'ny resaka sport, amin'ny resaka rugby. Tamintsika teto bazary ny Océan Indien. Ireo tsisy raha la Réunion Maurice zegny tamin'ny tany nisy reo tagny fa aty ny taratra. Tamintsika teto no université andianan'olo jiaby. Tsy zanakatsika ny tomoagny nandeha ivelany fa zanakan'olo ivelany tomoagny nandeha tamintsika taty. Ke izy koa lahabika very sintrany mipody am'le tany tsy nahavery. Ino moa zegny ny raha marary amintsika gasy? Voalohany indrindra ity tsy fandriam-pahalemagna ty. Gasy mitaregny tsisy asa, mitaregny tsisy hanigny, mitaregny tsy mamokatra. Ke zegny fandriam-pahalemagna zegny moa tsy mba mety atao asa mba hinanany sasany. Ke ny vahaolagna zay amiany antoko PSD dia ny fandrindragna fanompoam-pirenena ho an'ireo tanora tsy anasa. Isaka commune ny tanora tsy anasa jiaby harindra mba agnatanteragna ny dinam-pokon'ologno amin'ny fiambesagna ny tanàna, ny fahafantaragna ny dahalo sy ny fanamboragna ny dahalo. Agnatin'izegny dia misy formation sy encadrement tokotelo mamasaka handro. Dia voalohany indrindra isaka commune zegny ny miaramila no atao andeha ampianatra ny zanaka malagasy mba hiaro tegna amin'ny dahalo, mikirakira fitaovam-piadiagna ary miaro tegna koa amin'ny tanagna. Miaramila magnano zegny isaka commune mba ho hisy ny fikirakiragna fitaovam-piadiagna amin'ny pahendrena dia ny sojabe na ny olobe na ny mpitondra fivavahana rehefa olobe amin'ny tanàna izy dia irahiny mampianatra isanandro ny tanora ny resaka fomba, ny zavatra mety atao sy tsy mety atao agnatin'ny fiarahamonina ary indrindra ny fahendrena mba hiaro ny vahoaka ampahendrena, mba hikirakira fitaovam-piadiana ampahendrena ary koa hampita ny expérience zay nanagnandreo mba tsy entindreo sanatreka bary ampasana fa hampita amin'le tanorantsika na ara-tantara na ara-fombandrazana na ara-soatoaviny. Am'izay zegny le tanorantsika voateza. Zany fanompoam-pirenena zany dia efa agnatin'ny lalagna any zegny 420 volana kanefa ny tsy tanteragna ary raha ohatra ka sendra tanteragna dia feno kolikoly satria ny olo manolo tegna ho an'ny firenena anazy de mbola angalany sasany vola 5 millions zay vao mahavita fanompoam-pirenena mbany faneva ho zazavao. Ke tsy fantany tsony mahatandrazana ny tandrazana. De iangavitsika zegny ny gendarme ihany koa mba handeha isaka commune mba hagnano formation iregny tanora iregny satria hampiasa dina atsika. Misy ny dina be ohatra agny atsimo zay efa nahita amin'ny fahombiazana, misy ny bisaboha agny avaratra zay efa nahita amin'ny fahombiazana. Ny organisation zay efa nandeha regny no alaintsika tahaka fa kosa
ny gendarme zay mpahay lalàgna no ampianatra aniregny fokon'ologno regny ireo tanorantsika zay ampiasaintsika reo mba handrindra ny lalàgna velogno sy ny droit de l'homme tsy hagnano fitsaram-bahoaka sauvage zegny ny tanorantsika fa ny dina mba hifagnaraka tanteraka amin'ny resaka lalàgna mba tsy hiopefy. De eo koa zegny mba mampianatra hoe ino ny dikan'zegny fanompo am-pirenena zegny sy ny fitiavan-tandrazana zegny amin'ny alalan'ny civisme sy instruction civique satria managna tandrazana anao tanora nefa efa tsy hainao ny dikany. Ny razambenao tagny nisy maty ho an'izany tandrazana zany dia ny fanompo am-pirenena amin'io tandrazananao io no maha malagasy anao ary tokony hainao zegny amin'ny alalan'ny fanolorany tegnanao amin'ny tandrazananao agnatin'ny 12 volana satria zegny le 7 volana agnatin'ny lalàgna ho an'ny zazalahy dia ataontsika 12 volana fa ho an'ny zazalahy sy zazavavy. Ny tanora zay agnatotosa izegny fanompo am-pirenena zegny dia tsy maintsy amiagna tambi-karama izay azotsika ampiasagna avy hatrany aniregny ristourne isan-tanàgna regny izay tegna tsorigny fa tsy fantatra zay tegna andianany regny vola regny fa izy koa fa niakotoko PSD ny tonga eo dia tsy maintsy atao caisse ny fanompo am-pirenena zegny ny ristourne zay no sehatra raiky agnaboahagna ny fitsinjaram-pahefagna satria ny hetra ifotony ihany no agnasoavagna ny fandriampahalemagna ifotony. Zany fandriampahalemagna zany raha ohatra ka tanteraka dia hahatonga ny gasy hamokatra ary raha maibe moa ny famokaragna maibe koa io ristourne io. Ny probleman'ny gasy tegna olagna eto amintsika ny resa-bola satria izy io tsisy. Tamin'ny andron'ny première république zegny vola devise zegny 1 franc français nisy zegny fotoagna 1 franc français égale 1 franc malgache. De izy koa ny toy zegny politique zegny dia ny carburant amin'ny andro zio agny andafy zay 1,60 € ny litre dia tokony ho 1 franc 60 amintsika ty koa zegny ny litre kanefa tsy zegny no izy fa mandeha agny amin'ny 4000 ariary. Efa azotsika antsaigny hoe ny totongagna nanakory ny fiainagnantsika nanomboko tam'zegny. Ny vehivavy zegny no tegna fototry ny toe-karena eto amintsika. Sy fa ny vehivavy noho izy miteraka matetiky ny lehilahy tsy mandray andraikitra fa magnary vady no ny asarotany fiainana dia ny vehivavy no mamelogno ny zanany ary tsy maintsy mahita raha hoaniny ho an'ny zanany. Midika zegny fa ny vehivavy dia managna asa mamokatra fo isan'andro kanefa tsy hitany boky. Ke noho zegny tsy maintsy ataontsika izay azahoany regny vehivavy regny tohagna ara-bola fampindrama-bola zay tsy misy hatram'izao fa ny zavatra misy eto dia iregny orinasa zay miazakazaka mody mampindram-bola ny gasy nefa magnano debaka ny taniny dia mampahantra mandeha mangala fananana jiaby agnatin'ny trano zegny ny azakazahagna dia vao maika koa mitohy ny fantragna. Ke ialagna raha magnandregny regny karaha hoe iretsi-kombakomba amin'ny fanjakagna hoe akory natao handeha hanendaka ity gasy zay efa mahantra hely ty amin'izay farasisa mbola hanagnany kely. Ke noho zegny povoagna politika hafa. Maro koa ny tanora managna projet manan-tsaigny nianatra resaka fikarohagna agny amin'regny école polytechnique regny indrisy exploiteny fô fa tsy mba misy vola ampindraminy. Ke atsika koa fa tonga amin'ny fitondragna atsika PSD dia io vola io ny ataontsika vaindohan-draha raha mba anasoavagna ny mpiray-tandrazana atsika mamorogno sy mamokatra. Eo koa zegny ny soa iombonagna ny fotodrafitrasa. Malahelo zay nitety an'igny faritra avaratra Madagasikara igny fa de mitoka-monigny ane ny toeragna faran'izay mamokatra ny toeragna mamokatra lavany, cacao, café, jirofo, du poivre, nisy fizahantany, misy makamba de toeragna tegna sarodalagna na igny RN5A Ambilobe Vohimara na igny RN5 Tamatavy Mananara dia tsisy raha tomombagna amin'ny faritra jiaby ary mbola magnanjegny koa ny agny atsimo na dia mbola tsy nandiananay aza fa fantatrefa nisy zegny lalagna hoe avy aty Vatomandry mandeha tsisy problème mandeha jusqu'à Fort Dauphin zegny
fa de natao tsinitsiny moa zegny le olombelogno zegny lalagna avy aty Fandrina mandeha Marolambo zegny lalagna avy aty Betroka miboaka agny Ambovombe Androy zegny lalagna avy aty Morondava mifontroaka agny Manja agny jusqu'agny Tuléar nisy aby zegny fa indrisy anefa le fotodrafitra saiombonagna zegny tegna faralahan-draha ary ny tegna nampalahelo nandatsa-dranomaso za de nifandalovako tagny Mananara nandeha tagny Sandrakatsy nisy lalagna vita goudron soamantsara tao 7 kilometatra zay namboarin'ny président Tsiranana amaha anigny lalagna ny Jirofo igny sy igny lalagna ny Lavany igny taogno 2007 za mbola nandalo tao mbola navita igny lalagna igny tagnatiny 45 minutes fa tamty fandalovako ty Zagnahary mampalahelo latsaka ranomasoko ny goudron tompoko ny antogno agny amy 2 metres nanjary lavaka be tunnel ny lalagna jiaby dia io 7 kilometatra io rehefa tsara ny andro de agnatiny 4 fa rehefa ratsiratsy ny andro de agnatiny 2 herignandro ino ny antony satria nanjary lalagna ny évacuer ny Bois de Rose ary ny pont tapatapaka satria tsy mahazaka zavatra mihoatra ny 10 tonnes natao forcé ny tondrasagna bolabola ny andramena jiaby igny de ireo zegny le pont hitatsika misary io fa fohatra ny lalagna moa lavaka mbola tsy nahita lalagna ohatry zay za hatramizay niainako ary tsy mbola misy na olo araiky ny samborigny noho ny hoe izy nanimba ny lalagna international iraisam-pirenena tokony hoe zay manimba magnamboatra fa ny eto amintsika tompoko dia tsisy zegny ke nohony zegny mba mangataka za amreo olo nanimba satria nitondra vola be amindreo nazahoandreo hélicoptère nazahoandreo t-shirt nanaovagna propagande amin'ny andro zeo fa le vahoaka ary ane mba vahoaky ary vahoaka ary tsy mandeha tomobile tompoko fa vody tongotro ndreo pieds nus ke zegny olo mandeha pieds nus zegny tompoko tsy mahafohatra pont tsy mahasimba lalagna na de kikisagna 100 eo io vody tongotro fa de ianareo nitondra bolabola asio hasiny ihany le vahoaka malagasy fa tegna zavatra tsy rariny ranomasiny asiagna teny noho ny haratsy ny lalagna Mananara Tamatavy igny zegny dia voatery zahay nangala sambo nandeha Mananara Soanieranivongo de teo zegny nahita fa tsisy mpanjono ao tsisy trondro any mpanjono zegny mako tsy maintsy agnatiny toerana misy trondro no misy azy zay tsy nahita dikan'zegny maro koa zegny le mpanjonontsika au chômage ary io ranomasintsika io tompoko dia vavahady tsisy hidiny de gaga za mahita androany hoe ny miaramila manao hevitry mba iverenany basy very rehetra ho ara-dalagna misy opération goavagna amintsika mivolagna zao anefa le passoir ary amy ranomasina ary mbola midagnadagna zay te hiditra eo miditry ke ato agnatiny tany atsika magnano hoe mampagnara-dalagna ny basy anefa ny agny amy frontière atsika gaboraraka ke mba tokony ijerevagna vahaolagna koa zay zavatra zay kasiky ny fampianaragna idirantsika koa ny antoko PSD dia malahelo mahita hoe noho ny tsy fahatomombanany fampianaragna ny sekoly mpanjakagna de voatery ny olo mampianatra agny amin'ny sekoly privé zahay tsy contre ny sekoly privé kanefa tsy olo jiaby ane mahazaka azy io fa tokony agny amin'ny sarambabem-bahoaka mba tsara koa ny fampianaragna eo anatreha ny olagna misy amin'ny fampianaragna indrindra moa amin'ny mpampianatra dia tsy maintsy andray andraikitry ny fitondram-panjakagna amin'ny budget national malagasy ary ao amin'ny éducation nationale manokagna ny fitondram-panjakagna mihitsy no andray antagnana ny écolage ny zaza jiaby malagasy amin'ny 10 aligny isan-jaza amin'izay ho voatsinjara agnatin'ny fitsinjaram-pahefagna am'iregny sekoly jiaby regny ohatra sekoly misy mpianatra 100 dia mandray 5 tapitrisa ariary igny zegny no ikarakaragna ny karamampampianatra ny lacré sy ny fitaovagna madinidiny ny antony anaovagna zegny dia arakaraky ny hahamaro ny mpianatra ny hahamaro koa ny mpampianatra
mba ahatomombagna ny kalitaon'ny fampianaragna. Ke ahatomombagna ho vonjimaiky alohan'ny kitihagna ny grille indiciaire zay adidiny rehetrarehetra miaraka amin'ny Assemblée nationale dia misy zegny vaholagna vonjimaiky azo atao avy hatrany mba hamonjena nyty problème ben'ny mpampianatra ty sy atomombagna amin'ny fomba haingana ny problème ny zaza malagasy. Ny fizahantany hita fa maro ny aéroport ny malagasy maty natao tsinitsino anefa ny fotodrafitrasa iombonagna maro. Velomigny tsisy atakandro regny aéroport regny mba ho hisy fizahantany tomombagna eto Madagasikara ary velomigny ny aéroport ny reny vohim-paritany jiaby mba handray vol international. Anjara ny fitondram-panjakana ny hampitovy ny malagasy amin'ny fomba fivezivezeny, amin'ny fomba fitadiavana ary indrindra mba hitovy ny vidin-javatra na ambanivohitry na antanàn-dehibe fa tsy hoe resy lava ny ambanivohitry sady efa ratsy lalagna mbola ratsy fiainagna koa ary ny vidin-draha ho lafo lalandava fa mba sady handro fahalemagna ny tany no afaka hamokatra izy satria agny Syrie no hitatsika hoe misy bomba anefa mba hita amin'regny télévision regny fa mbola misy raha azo raisina. Amintsika teto tsisy olo niady, tsisy bomba nipoaka anefa lombolombo ny tany Syrie izy koa ny fiainagna ny malagasy ato. Ke mila fitondram-panjakana magnova zegny. Magniraka ny tegnanay ampandray andraikitra atsika jiaby mitaiza, atsika jiaby mivavaka fô atsika. Ke tsy mbo mahazono hoe mba mila olo marigny mitantagna ty Madagasikara ity, tsy mbo mahazono hoe akory mo mpitondra atsika reto am'le fivavahagna ataotsika mifagnaraka am'le fampianarany fivavahagna atsika ve. Ary atsika jiaby malagasy mo ve atsika mahatsiaro tegna fa voaharo, mahatsiaro tegna ve atsika fa misy piahy. Zay de mahita fa tamin'ny tany jiaby nomboanay tagny tsisy malagasy voaharo zegny manomboka amin'ny farany madiniky jusqu'à amin'ny farany maventy satria tsy hitanay ao le olo mahazo tombotsoa ny gaboraraka jiaby fa agny amin'ny Tsitamaso agny tany misy azy. Mbola tsy hagnano propagande izy eo hivolagna hoe fidura ihany fa mba mahaiza mifidy zegny olo managna fahamarinagna zegny ny olo ilaintsika de ny olo managna fitiavagna ny taniny sy ny fitiavagna ny olo ary koa mahasaky hagnova. Ke zegny ny hafitra atao amintsika mianakavy mba mahaiza atsika mahay mifidy. Za tsy mitogno atsika andeha hagnano grève andalabe, za tsy mitogno atsika hirotaka sagnatria ny vava fa mitogno atsika hagnano révolution agny agnatin'ny vata fandatsaham-bato satria zegny ny maha-olo-pirenena atsika. Ary anao ilay tsy mifidy lava io satria anao io leo fitapitaka ny mpagnano politiky nefa ny anao voasoratra soamantsara agny agnatin'ny lisam-pifidianana fa mieritreritra anao fa aleo fô asa fivelomako ataoko satria halabato fô ny misy eo tsy diso anao. Kanefa zao mba tsy ahivo maro ny olo mieritreritra karaha anao de lasa 70 isan-jaton'ny olo tokony hifidy zegny tsy mifidy ke lany amin'ny taha 30 isan-jato lalandava na maire izy na député izy na filoham-pirenena. Ke nohony zegny anao io entany na manao jiaby le tsy mifidy karaha anao mba hifidy am'izay le 70 isan-jaton'ny olo tsy mifidy hifidy fa zonao zegny ary zonao sy adidinao ny ampiova raha eto Madagasikara fa izy koa zay ny tanteraka de matoky za fa ho tanteraka koa ny fagnovagna raha eto Madagasikara. Marihiko fa ny raha jiaby voalazako teo agnovagna Madagasikara dia atao agnatin'ny fanorenana ifotony dia ny fagnovagna ny lalam-panorenana ho fitsinjaram-pahefagna izay ataon'ny antoko PSD 20 doan-draharaha ny agnova zegny lalam-panorenana izegny raha vao tonga eo amin'ny fitondragna. Misaotra atsika mianakavy na regny na haritry ny tandregny hatramin'ny farany. Veloma tompoko.